Deoteronomia toko 20. Ny amin'ny miaramila sy ny tafika. Raha mivoaka hanafika ny fahavalonao ianao ka mahita soavaly sy kalesy ary olona maro noho ianao, dia aza matahotra azy fa Jehovah Andriamanitrao kosa izay nitondra anao niakatra avy tany amin'ny tany Egypta no momba anao. Ary rehefa hanafika ianareo dia anantona ny mpisorona ka hiteny amin'ny olona hoe: miain'ora Israely eo, fa efa hanafika ny fahavalonareo ianareo anio. Koa aza ketraka ny fonareo ary aza matahotra, na mikorapaka foana na mangorooro noho ny tahotra azy, fa Jehovah Andriamanitrareo no miara-mandeha aminareo hiady ho anareo amin'ny fahavalonareo mba hamonjy anareo. Dia hiteny amin'ny olona ireo mpifehy azy ka na hoe iza ny olona izay efa nanao trano vaovao nefa tsy mbola nitokanany? Oka andeha hiverina any an-tranony izy, fandrao maty amin'ny ady ka olon-kafa no hitokana ny tranony. Ary iza ny olona izay efa nanao tamim-boaloboka nefa mbola tsy nihinana ny vokatra? Oka andeha hiverina any amin'ny tranony izy, fandrao maty any amin'ny ady ka olon-kafa no hihinana ny vokatra. Ary iza ny olona izay efa nifofo vady nefa tsy mbola nampakatra azy? Oka andeha hiverina any amin'ny tranony izy, fandrao maty any amin'ny ady ka olon-kafa no hampakatra ny vadiny. Ary mbola hiteny amin'ny olona ihany ny mpifehy azy ka na hoe iza ny olona izay matahotra ka hosa fo? Oka andeha hiverina any an-tranony izy, fandrao ho ketraka tahaka ny fony koa ny foniny rahalahiny. Ary rehefa vita ny mpifehy ny vahoaka ny teny ataony amin'ny olona, dia asiany mpifehy ny miaramila hitarika azy. Raha mbiakaikin'izay tanàna iadiana ianao dia milaza fihavanana aminy. Ary raha fihavanana no havalony anao ka mampandroso anao izy, dia hampanaovinao fanompona ny olona rehetra ao ka hanompo anao. Fa raha tsy mety manao fihavanana aminao kosa izy fa te hiady aminao, dia ataovy fahirano izy. Ary rehefa atolotra Jehovah Andriamanitrao eo an-tananao izy, dia hovonoinao amin'ny lela-tsabatra ny lehilahy rehetra ao, fa ny babo rehetra ao, dia ny zaza am-behivavy sy ny biby fiompy ary izay rehetra ao an-tanàna dia hoentina ho anao. Ary hoaninao ny babo azo avy tamin'ny fahavalonao izay omeny Jehovah Andriamanitrao anao. Toy izany no ataonao amin'ny tanàna rehetra izay lavitra anao indrindra, ka tsy tanàna ny reto firenena ireto, fa ny tanàna ny reto firenena reto kosa izay omeny Jehovah Andriamanitrao holovanao, dia aza asiana miangana izay olona rehetra ao, fa Amorita sy Kananita sy Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita araka izay nandidiny Jehovah Andriamanitrao anao, mba tsy hampianarany anareo hanao araka ny fahavetavetany rehetra izay nataony tamin'ireo andriamaniny, ka tsy hanotanareo amin'ny Jehovah Andriamanitrareo. Raha ataonao fahirano ela ny tanàna izay tafihinao alaina, dia aza simbaina kapaina amin'ny famaky ny azo eo, fa isy hohaninao amin'ireo koa aza kapaina, fa olona va ny azo any an-tsaha no ataonao fahirano? Kanefa ny azo izay fantatrao fa tsy fihinam-bo dia kapao ihany, ka ataovy manda hamelezana ny tanàna izay miady aminao mandra-paharesiny.